nipetraka tamin'ny tany teo amin'ny toerana iray izy ireo. Labozy iray no nipetraka teo. Ny haino lahateny fijoroana vavolombelona momba ny tsy fampiasana herisetra sy ny fahafahana izy ireo. Miambina ary mitsangana sy mipetraka andro aman'alina izy ireo mba tsy andriandry ny feon'ny fieritreretana, mba ampatsiahivana ny mpanao politika ny andraikiny, mba ilazany indray amin'ny olona hoe inona avy ireo fototra tsy azo foanana. Ny hira fanevany dia ny antsan'ny fanantenana, mpiambina no fiantsoana azy ireo. Tsy hoe mitady hetsika amin'ny herinay manontolo, hanohitra fahefan'iray izahay na hanohitra lalàna, satria miovaova ny lalàna. Tsy mitady ny hanovandrafitra izahay, fa mikatsaka ny ahitany maha-olona. Ny hery manova ny lalàn'ny tantara sy ny fon'ny olona dia mitovy. Noho izany dia manontany tena ny amin'izay tadiavin'ny olona izahay. Amin'ny faritra maro eto an-tany dia nisy lalàna voafidy na voahomana mba anekena ny mariazy sy ny fananganan-jaza ho an'ny lahy samy lahy na vavy samy vavy. Ny lohataona 2024 tao Frantsa nametraka vinavinan-dalàna ny governemanta izay fantatra tamin'ny anarana hoe loi Taubira. Izany dia fanimbazimbana ny zo fototry ny fianakaviana sy ny fiarahamonina. Ny ankizy dia mananjo hanana ray sy reny. Noho izany, Frantsay maro na kely na lehibe, na aviaiza na aviaiza, na pino na tsy pino, dia nitolona indrindrindrindra tamin'ny alalan'ny fihetsiketsehana mamory olona hatrany amin'ny iray tapitrisa. Ny volana avrily 2024 akaiky ny fifidianana farany amin'ny lalàna tao amin'ny anteny meram-pirenena dia ny ahenjana ny raharaha noravan'ny mpitandro filaminana ankeriny ny fihetsiketsehana ary ny samborana amam-polony maro notazona tamin'ny vonjomaika ka natao anatin'izany toetra iray izany ny poiran'ny mpiambina tao Paris. Tadidiko indray hariva efa tao am-pandriako aho, efa alinalina tamin'izay, tsy nahita tory aho dia hoy aho hoe tsy misy hevitra intsony, tsy misy antony, tsy solombavam-bahoaka aho na be ny tanàna, mba iza moa aho? Nivoaka aho dia milaza hoe tsy mankasitraka ny zatsy na zary, fa manana hevitra toy izao kanefa tsy tena manana na inona enti-miady aho. Et à un moment donné, il y a eu une exaspération. Nisy fotoana nisy fahasorenana teo amin'ny ankamaroanay ka nitsiry ny fakapanay handray fepetra entitra izay efa natombokay. Avoir des actions beaucoup plus punchy. Ce qu'on a commencé à faire, ça a donné à la fois une certaine satisfaction. Sady nanome fahafampo ihany zany satria ny hevitra izahay fa mety ho ambara mafimafy kokoa izay lazainay no nampieritreritra satria tsapanay tsara fa lalana mety handreraka anay amin'ny farany alohan'ny handreraka ireo olona manoloana anay. Avant d'épuiser les personnes qu'on avait en face de nous. Dia amin'izay fotoan'izay no nampiova tanteraka ny hetsika. C'est à ce moment-là que ça a basculé. Indray hariva, tanora 7 no nivory ka no misambory amin'ny tandro filaminana satria nipetraka teo anoloana ny anteny meram-pirenena. Taorian'ny fihetsiketsehana dia tsy nisy netinody intsony ny olona fa nijanona teo daholo sady niorakoraka. Ka indray hariva ary ny campine pour tous dia nikarakara fitokonana teo anoloan'ny anteny meram-pirenena dia nipetraka mangina teo izahay. Nilalao karatra aho dia nosamborona avokoa izahay ary no tanàna-ponja vonjomaika. Ny alasinainy avy nasiny aho dia nihaonany tamin'ny Axel Charles tamin'izay. Rehefa nahita ireto tanora vizana sy trotraka ny adiny 20 tany am-ponja izahay dia hoy aho niaraka tamin'ny Axel sy Charles hoe mila mivory isika ary mila manao zavatra. Dia nanolo-kevitra aho ny haonana ny tragnoko ny harivan'io ihany. Et donc là, j'ai proposé qu'on se retrouve chez moi le soir même
tamin'ny voalohany dia tokony ho efatra na 10 izahay dia lasa 20 tao an-tranoko. Arakaraka ny nandroson'ny fotoana io arivo io no tsy nahazoko aina ka nanontany tena hoe hoaiza ry izahay ka nanomboka ny olona sady niteny hoe zay zany raha ampito sika dia anao cache-cache pour tous, raha ampito sika ilalao miaraka amin'ny pôlisy. Somary niopevy kely izahay raha izay no azoko ilazana azy. Ary dia efatra na 5 teo izahay tamin'ny 5 maraina ka tsaroako tsara ilay fehezanteny hoe inona no nataon'i Kristy raha mbola niaina izao vanim-potoanantsika izao izy. Dia tsapako fa hevitra talatala ihany ny ahy satria adiny ray taorian'izay dia niorona ny mpiambina. Et donc le lendemain, le soir, ils sont ka ny ampitso hariva ary dia nanapa-kevitra ny hijanona ka nipetraka izy ireo taorian'ny fandravana ny hetsika. Karazana fitokonana mangina miaraka amin'ny labozia izay noheverina ho fivoriam-betsotra mihoatra ireo hafa ireo teo aloha ka niroborobo haingana be mihitsy. Namaky lahateny izahay ny hira nandritra ny fieretan-tory ka tonga fotoana niavaka ireny fotoana ireny. Tany am-boalohany dia nampiasa hery androana ireo mpiambina ny pôlisy fa tsikelikely dia tonga nahazatra azy ireo ny fihaonan'ny mpiambina. Tena narary ny tato anatiko ka hoy aho hoe ireo hevitra nanananay dia tsy ahomby mihitsy satria tsy toy izany no enti manompo ny fiarahamonina. Ka raha efa natolotra ny mpiambina dia izay ho ahy ny famantarana azoko antoka nanamafy fa tsara ny firotsahako miaraka aminy. Vao ny takariva faharoa dia olona 700 no nivory teo amin'ny tany malalaky ny Invalide ao Paris ka lasa 5 izy ireo herinandro taty aoriana ary nisy koa nefa niaraka tamin'izany ireo takariva no karakaraina tamina tanàna 50 ao Frantsa sy any ivelan'ny firenena. Ny hoe fahalalan-tanana ho an'ny hoavy dia ny manome ny zavadrehetra amin'izao ankehitriny izao. Tena nanoina io hetsika io, nahita sary mihetsika tao amin'ny YouTube ao ary niandry nisin'izany eo amin'ny tanàna misy ao Compiègne avaratry Paris. Indray andro raha mbola tao amin'ny lamesa aho dia ho toy ny teny tamiko Kristy manao hoe fa maninona ianao no miandry, fa maninona no tsy ianao no manao azy. Dia nanomboka nanokatra Facebook, Twitter ary mailaka aho ady ateraka teo ny mpiambina tao Compiègne. Hoady ny mampiavaka ny mpiambina dia ny fahalemem-panahy. Tamin'izao nahita ny horonan-tsary ny mpiambina voalohany dia tena tsy misy fiadanana sy halemem-panahy ohatr'izany. Kanefa misy fahavononana ary dia ao koa dia tsara mahita halemem-panahy sy fahavononana afaka miaraka. Ny fieretan-tory karakaraina manolorona ireo toerana manan-tantara eo anivon'ny tanàna dia mamela toerana lehibe ho an'ny kolontsaina mba ahafahana mahita indray ny maha-olona, ny rariny ary ny fahamarinana ao anatin'ireo lahatenin'ny mpandinika arahana fijoroana vavolombelona. Ao anatina toetra feno fiadanana anaty ary tsy misy erisetra, ny mpiambina tsirairay dia manaiky ny petraka amin'ny mpilaminana mandritra ny fieretan-tory, tsy mamaly na ovinanoviana ny fiantsiana na ampiasa hery. Rehefa miady amin'ny zavatra marina amin'ny alalan'ny fahamarinana na inona mitranga dia afaka manohy hatrany ary na inona atao dia mahatsapa ho olonafaka ny tena. Izany ohatra no mitranga mandritra ny fieretan-tory rehefa misy ny fanerena hiparitaka. Tsapako ao anatiko fa manana fahafahanao ka natratra sy taritaritina amin'ny tany azy aho satria vokatry ny fanapahan-kevitro ny hijanona na teo aza ny baikon'ny mpitandro filaminana ny fiala teo. Ny tsy fampiasana herisetra dia fiadiana mahery vaika sady marina ka mandidy nefa tsy mandratra ary manatsara ny olona izay mampiasa azy izany. Sabatra manasitrana izy io.
Ny mpiambina dia tena vaovao mahafaly. Faly izahay mizara aminareo izany vaovao mahafaly izany. Cette bonne nouvelle consiste à dire qu'aujourd'hui des jeunes Io vaovao mahafaly io dia milaza fa ankehitriny dia misy ireo tanora avy amin'ny firenena rehetra maneran-tany, firenena samihafa, Afrika, Afrika avaratra, radinina dia avy amin'ny firenena rehetra, dia misy tanora manana etaeta nova izao tontolo izao. il y a des jeunes qui ont envie que le monde change. Tany Ejipta, fihetsiketsehana maro no hita tamin'ireo tanan-dehibe nanomboka ny 20 janoary 2024 mba hitaky ny fialan'ny filoha Mobaraka teo amin'ny fitondrana nandritra ny 30 taona ary koa nangataka demokrasia. Ejipsianina manarivony ka tanora ny maro anisa no nivory andro aman'alina teo amin'ny Tahrir ao Caire. Izany no tonga mariky ny revolisiona. Rehefa nanomboka ny fikomina dia naniry ny ho eo amin'ny Tahrir i Rafika, tanora Ejipsiana iray ao Caire, kanefa nifandona tamin'ny tahotra ny namany izy. Je me suis mis à penser jusqu'à un jour. Dia lasa eritreritra aho nandra-pahatonga ny andro iray namonjeko lamesa. Narenesako tenin'Andriamanitra tena nanohinay. Un verset qui m'a vraiment touché. Andininy iray tao amin'ny evanjilin'ny Masindajoany, toko 12, milaza hoe raha tsy maty ny vonafafy tamin'ny tany dia mitoetra foana izy, fa raha maty kosa izy dia mahavokatra be. Mais au contraire, si cette graine de blé meurt, elle donnera beaucoup de fruits. Et ce verset, Dia tsapako fa tena ho ahy mihitsy izay tenin'Andriamanitra izay. que ce verset s'était dirigé vers moi. Parce que je me suis mis à la Dia place naka de ny cette graine de toeran'io blé. voa io aho Alors si je reste ka à la hoy aho maison, hoe raha mijanona ato an-trano aho dia tsy hamokatra. mais si Fa je raha me midina sens eny à la amin'ny place Tahrir aho Tahrir, dia iampiray ireo olona an-tapitrisana efa eo. vont augmenter Ary mety ho io olona iray manampy azy ireo io no ahazona ny fahafahana sy mandroaka ny filoha Mobaraka sy ireo pomba azy. et sont partis de son pouvoir. Et c'était ça. Je suis allé à la place Tahrir. Dia nankeny amin'ny Tahrir aho dia nanana fiadanam-pontanteraka izay voalazany ny teny iny aho. Tsy azonareo aneritreritra mihitsy izany place Tahrir izany. Fiainana ampiralahiana no hita teny. Fianakaviam-be iray izahay no tafavory teo. Nous étions une grande communauté, tous réunis. Nanamarika ahy koa ny fahitako ireo sarangandolona rehetra ao amin'ny fiarahamonina, mpanankarena mahantra, antonony, kristianina, silamo, nampiraisy ny tanjona tokana dia ny fitadiavana fahafahana. Nanohina mafy ahy ny fiarovan'ny kristianina ny silamo rehefa mivavaka izy ireo. Torak'izany koa no nataon'ireo silamo rehefa mamonjy lamesa ny kristianina. Teny amin'ny place Tahrir izany rehetra izany. Tena nanohina ny zavatra nitranga teo. Ary mino-mihitsy aho fa natao ahy io tenin'Andriamanitra io. Nisy fanantenana lehibe fa i Ejipta dia hanana ho avy mamiratra. Il y a un grand espoir qu'elle ait un futur meilleur demain. Tany Brésil kosa tanora netsy maro no nidina an-dalambe tamin'ny volana Jona 2024 nandà nanohitra ny fiakaran-sarandalana sy ny hetra ny dangana be ary nitaky ny ampitsarana ny kolikoly amin'ny politika. Everin'izy ireo torak'izany koa fa ny fandaniana mihoapapana ampiasaina amin'ny fanomanana ny amboara eran-tany amin'ny baolina kitra 2024 dia tokony haompana amin'ny asa sosialy raha ny marina amin'ny alalan'ny fahasalamana sy fanabeazana. I Roger, tanora breziliana 20 taona, dia nandray anjara tamin'ny hetsy-bahoaka maro nandritra ny herinandro. Quando eu fui para Rehefa nandray anjara tamin'ny hetsy-bahoaka aho, ny tanjoko dia ny hanohana an'io fambajankanany rariny io, izay rin'ny vahoaka fatratra sy nitondra ny anjara biriky amin'ny fanatsarana ny politikan'ny breziliana. Natsapa aho fa ireny fanoherana ny fitondrana ireny dia afaka tokoa mitondra fipoirana firenena vaovao.
deu uma repercussão muito grande. Nisy fiantraikany lehibe tokoa ireny etsy-bahoaka ireny nanomboka tamin'ny tanan-dehiben'ny Brésil toa ny Belo Horizonte, Sao Paulo, Rio de Janeiro. Teo ambany faneren'ny vahoaka teratany ihany ny governemanta. Pelo próprio povo, pelos cidadãos. E então nanana fitakiana mitovy avokoa ireny diabe ireny dia niazo ny fampanjakana ny rariny sy ny fahamarinana sy ny fangararano eo amin'ny sehatra politika. Sinceridade na política. Durante o festival, junto com a comunidade do Caminho Novo. Nandritra ny festival ny fikambanana Chemin Neuf, ny alohan'ny andron'ny tanora maneran-tany, dia nanao fijoroana ampam-polombelona momba ny etsy-bahoaka aho. E quando eu parei para reler o que eu vivi, rehefa niato aho nanao jeritodika ny zavatra niainako, dia afaka nahatsapa aho fa rehefa mikatsaka ny rariny sy ny fahamarinana isika, na dia tsy kristianina aza no sady tsy manampinoana, ny zava-misy dia mikarika an'i Jesosy Kristy isika. Dia ilay fahamarinana sy rariny ho ahy. Ny Baiboly dia mampianatra antsika fa izy ny rariny ary tonga izy hitondra ny rariny. Nanampy ahy izany ahtsikaritra fa nandritra ny lalam-piainako manokana niaraka tamin'Andriamanitra dia ny tompo no nitantanahy teo amin'ny lalana na dia tsy nahita azy aho. Afaka nahatsapa io fisiny io aho nandritra ny etsy-bahoaka. Et ces jeunes ont ensemble. Nanana zavatra niraisana izay tena eo mariny ireo tanora ireo, izay endriky ny fanantenana tokoa anay. Ny zavatra voalohany niraisana dia olona samy tia tokoa ny ovan'izao tontolo izao izy ireo. Mino ny amin'ny fampanjakana ny rariny ary manana soatoavina. Raha lalinina dia miankina amin'ny satan'olon'olombelona ry zareo. Ary lasa lalindanina kokoa ny maro amin'izy ireo izay kristianina tsy izy rehetra akory fa maro amin'ny zareo dia miankina amin'ny soratra masina izy ireo mazava ho azy. Ankoatr'izay fantatrareo tsara fa ny satan'olon'olombelona dia nipotra tokoa amin'ny testamenta taloha sy ny vaovao. Noho izany dia io no endrika voalohany raisan'ireo tanora maneran'izao tontolo izao, manana faniriana lehibe ny rariny sy ny fahamarinana izy ireo. Ny zavatra faharoa dia tena mahery fobery zareo. Raha lalinina dia tanora vonona nao sorona ny ainy. Ngamba toa n'ilay tanora rafiky fantatr'izy ireo fa raha tsy maty ny voambary latsaka amin'ny tany, tsy afaka nitondra vokatra izy. Amin'ny fomban'izy ireo dia vonona ny hanao sorona ny tenan'izy ireo mba hiova ny tontolo. Ny tepoka fahatelo tsara faran'izay tsara dia izy ireo izay manana faniriana hiofana, hieritreritra, ahalala ny tantaran'ny firenen'ny zareo, ahalala ny sombiny amin'ny zava-miseho. Raha lalinina dia te hifikitra, aka ho ampiainana ho azy ireo amin'ny antso hafa izay ankalazay ny konsiansan'olombelona anatin'izao tontolontsika izao izy ireo. Amin'ity taona ity dia mankalaza ny fahadimampolo taona nyty antsona nakoako ny Martin Luther King ity isika. Fantatrareo ilay hoe manana nofy aho ho an'ny Martin Luther King. Zavatra iray tena nafinaritra. Nitaky ny fahafahana ny fitoviana teo amin'ny fotsy sy ny mainty io lehilahy io. Ary nanakoako nanerana an'izao tontolo izao ihany koa io antso ny faminaniana io. Antso anankiray hafa, angamba ny antson'i Gandhi. Fa tanora maro no maka ho ampiainana aminy amin'izao fotoana izao. Na ny tany Paris zany, na ny tanora ny aonaky tany Burundi, maro ireo nankafy azy. Gandhi mantsy dia ilay antso amin'ny fahafahana koa ary miaraka amin'ny fomba tsy misy erisetra. Ary farany ny tepoka iray hafa tena manana ny toetrany indrindra vao avy nitononko anarina teo dia ilay safidy voahevitra ho tsy misy erisetra. Afaka hiteny aminareo ny sasatsasany manao hoe ny safidy tsy misy erisetra dia fanekena tsy sazoka ny zava-miseho tsy aradrariny. Tsy tena lavitry ny marina izany, fa tsy misy velively ny hoe tsy sazoka ny tsy misy erisetra rehefa voabaikion'ny fitiavana izy. Tsy misy ifandraisany velively amin'ny tsy firarara iny izany, fa fikatsahana miasa hampandresy ny ratsy amin'ny tsara.
Quand je pense à ces veilleurs que j'ai Rehefa rencontrés mieritreritra en an'ireo Afrique mpiambina ou en Europe, izay niaona anakireo aho ny tany Afrika na ny tany Eoropa, fa indrindra ny tety Frantsa, ny tany Burundi koa sy ny tany Côte d'Ivoire, dia gaga aho mijery hoe hatraiza moa io papa izay efa zokonjokony io, 76 ans. 70 taona, Eh bien, au fond, fa dia toy ny il est hoe en quelque papa ny sorte le pape mpiambina des izy veilleurs. satria ny Parce tenany que dia lui-même, c'est mpiambina. un veilleur. Ary tena nolotra io daty ny 7 septambra io izy ho fiambenana lehibe, andro ny vavaka sy ny fiambenana tao Roma, teo amin'ny toerana malalaky Masindapiera, niaraka tamin'ny olona sahabo ho rahetsy teo. Raha lalinina dia mampiaingo volana ny mahita hoe hatraiza io papy io amin'ny filazany no miteny mivantana ny tanora ohatra amin'izany rehefa nitanesan'ny Masindato Madakain izy izay milaza fa ny politika dia endrika tapon'ny fitiavana, ary ireo tanora sasantsasany dia andalam-pahitana fa ny politika tokoa maninona moa dia endrika tapon'ny fitiavana, noho izany dia mila miofana izy ireo manolo tena sy mianatra. Ka ny lohataona arabo, ny hetsiky ny Indigne tao Espagne, ny Occupy Wall Street, manohitra ny mpanohariana arabola ao New York, ny manify Portosy ao Frantsa, ny tany Italia, ireo hetsika rehetra ireo niseho tampoka novoizin'ny tambajotra sosialy mpifandraisana dia miteny amintsika mivantana, manosika antsika mba hieritreritra, mba hiofana, mba handanjalanja ny antson'ny fanahy masina ka hisafidy ny amaly izany. Izay no nahatonga ireo tanora ny aogositra 13 nandritra ny festival Welcome to Paradise tao Abbaye en Haute-Combe tao Frantsa, nandray anjara tamin'ny taridalan'ny Studilac momba lohahevitra hoe tonga mpiambina, ny hevitry ny fanoratena, herinandrom-piofanana mafonja niaraka tamin'ny famelabelarana ny politika, ny toedra raha-piarahamonina amin'izao fotoana, araka ny hazavan'ny tenin'Andriamanitra sy ny fianatra ara-piarahamoniny fiangonana. Ny fanoloran-tena amin'ny politika dia voalohany manome lanja fa ny tsirairay amintsika dia tokony handray anjara andraikiny anatin'ny soratana ny tontolo. Ny tontolo dia izay vokatriny ataontsika amin'ny anjara tsara ary tsy tongatonga fotsiny amin'izao ny zavatra na hoetsinahy. Poelingelona kely foana ny saiko rehefa manoratra ny olona amin'ny endriny manaraka ambokina na tsy mahakasika azy, manao hoe nanao an'izao izy ireo, nanapa-kevitra izy ireo dia tapakary fa tsy izany nanao an'izao izany, fa nisy lehilahy sy vehivavy ary-tongotra mantanana tao nandray ireo fanapahan-kevitra ireo, ary mila amafisiny izany, mila kairezina, mila fitsapana na mila kianina raha ilaina azy. Mivonona koa handray ny fanapahan-kevitra ireo, noho izany mandray an-tanana ny fiainany mihitsy. Mety hiteny amin'ny tanora iray aho izay te hanolo tena amin'ny anaran'ny soatoavina aloha, fa tsara ny fanoloran-tena satria manome ho an'ny hafa, fa ny fanoloran-tena dia mahery satria raha vonin-kandroso raha resy lahatra dia afaka mandresy lahatra mora foana ny manodidina ny tena, ary ny fanoloran-tena dia mandeha ho azan'ny sitrapo sy arahan-kery lehibe miorina amin'ny soatoavina, satria ny vokatra raha-pitaovana dia tsy ampy hatrehana ny tontolo ankehitriny. Tamin'ity herinandro ity dia noresahana ny fehezanteny Mamer Teresa, nilaza fa ny fiovana eto amin'izao tontolo izao dia manomboka teo aminao sy teo amiko, ary teo no tena nahatsapako fa izay no fanalahidin'ny fiovana ny tena izay no izy. Noho izany, hoady ny fanamby dia ny mitazona ny fanamafisan-kevitra matanjaka, manoloana ny olona manana hevitra, mifanohitra amin'ny taloha dia manana fahazaran'izay aho hamela ny olona ny resaka sy hiteniny aminy hoe ie, aleoko mangina, sady miteny amin'ny tenako hoe izay no izy, mandefitra aho tsy mitovy izahay ary mba tsy ho atao sorona ny fifamatorana misy eo aminay dia tsy hiteny na inona na inona aho. Fa amin'izao fotoan'izao kosa nefa resahako ny zavatra tena mifanohitra tanteraka, ary hoahy ny mpiambina dia io hetsika malalaka io kokoa, mahasahy mifampiresaka, mijoro amin'ny heviny, ampitiavana kanefa. Raha te hanova ny fiarahamonina isika dia tokony hitrandraka hatrany amin'ny fotony, fa raha mihainohaino ety ivelany isika ary mionona mijery sy manan-kina dia tsy misy zavatra iova. Tena zava-dehibe ny hoe isika na maha-kristianina antsika dia mandray tsara ny andraikintsika ary miditra tanteraka eo anivon'ny fiarahamonina mba handray ny toerantsika anatin'ny politika, anatin'ny asa rehetra eo amin'ny fiarahamonina. Ny hamaro hatrany ankehitriny ary singanina manokana eto Eoropa, fa tsy misy ny tarigetra mirehitrehitra eo amin'ny kristianina
mba hakany toerany eo amin'ny fiarahamonina. Misy itovizana kely tamin'ireo apôstôly tao anaty efitranony ihany koa, nanidy ny farafarana rehetra sy niara-ny vavaka. Fa isika mila tonga apôstôly araka ny Pentekoty. Rehefa nivoaka izy ireo sy nanokatra ny varavarana, nanokatra ny varavarankely dia nivoaka mba hitory ny evanjely izy ireo. Fa izany koa dia mbola ndraikintsika. Amin'ny politika, tsy mitory ny evanjely mivantana ianareo, saingy afaka mampiseho mazava tsara amin'ny fomba sy ny fisainanareo fa kristianina ianareo. Quisiera decir una cosa. Maniry aho ny ilaza aminareo ny zavatra antenaiko ny mety ho endriky ny fiantraikany ny andron'ny tanora. Della jornada della juventud. Manantena saritaka ambony ambany aho. Izy saritaka ambony ambany eto Rio. Fa ilaiko ny saritaka ambony ambany any amin'ny diosèzy. Tiako ny voana ny ivelany. Ilaiko ny fiangonana mivoaka eny an-dalambe. Ireo tanora mpiambina ireo, ny any Paris na ny any Ankafa, na ny any amin'ny toerana malalaka tariry koa, dia samy nanisy kely saritaka, fa raha lalinina dia nampandroso ny toe-javatra izy ireo, ary tao ambadik'izay dia tena nisy tokoa, mamelay anareo hiteny azy, ary tena zavatra niraisan'izy ireo izany dia ny asan'ny fanamasina. Tadidiko tsara no nahitan'ny Papa teto amin'ny toerana malalaka masindabery ity ny andron'ny Pentekoty. Nomena fanomezana tomona roa izy, fa indro ny lalao tamin'izy ireo. Ny hevitra finosin'izany dia manana eritreritra ny tena mijery ireo sary tena tsara be ireo, hoe toy ny milalao miaraka amin'ny famantarana ny fanamasina ny Papa, miaraka amin'ny fanamasina. Tonga naman'ny fanamasina izy, ary mino fa ireo tanora ireo koa dia olona mahavita mandray ny hery sy ny tanjaka ny fanamasina. Ny fonao vaovao tanora dia te hanorina tontolo iray tsara kokoa. Izao no filazam-baovaon'izao tontolo izao, ary hitako fa tanora maro dia maro manerana ny toerana maro eto an-tany no nivoaka eny an-dalambe mba haneho ny faniriany hanana fiarahamonina marina kokoa sy ampirahalaina. Ny tanora eny an-dalambe, tanora izay teo tompon'atoky ny fanovana. Azafady re, aza vela ho ny hafa no lasa tompon'atoky ny fanovana. Ianareo izao, ianareo no olona manana ny hoavy. Amin'ny alalanareo, ny hoavy no hiditra eto amin'izao tontolo izao. Ry tanora malala, aza jerena very an-davarangana fotsiny ny fiainana. Midira ianareo ao aminy. I Jesosy dia tsy nijanona teny an-davarangana fa nandroboka ny tenany. Aza jerena very an-davarangana fotsiny ny fiainana, miroboa ianareo anatin'ny toy ny nataon'i Jesosy. Amin'ity volana ity, afaka mivavaka isika ho an'ireo tanora rehetra mpiambina manerana izao tontolo izao, izay manolo tena amin'ny anaran'ny rariny sy ny fahamarinana, misafidy ny tsy fisian'ny erisetra, ny fanamasina ny ampitsiry hevitra ao amintsika tsirairay manokana, hoe ahoana ny mijoro vavolombelona sy hidirana antsehatra amin'ny politika sy ny fiarahamonina. Ny teny amin'ity volana ity ary dia ao amin'ny bokin'i Isaia toko faharoa amby enimpolo andiny fahaenina. Eo ambonin'ny mandanao ry Jerosalema no efa nametrahako mpiambina, ka tsy angina intsony izy ireny, na andro na alina, ta no hifoha mandrakariva ny fampatsiarovana ny tompo. Aza mitsaratra velively ianareo.